Iverenantsika ny vaovao ara-tsosialy a manasongadina ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo ny nosy nanomboka ny faran'ny herinandro lasa teo ary amody nisy ny opération coup d'arrêt hiadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana any atsimo ka ny premier ministre leben'ny gouvernement hanona nambara tamin'ny fomba ofisialy ny fanomboany izany tany toliara ka arivo latsaka kely mo ireo mpitandro filaminana andray anjara ao anatin'ny tsy hetsika ity. Ny tapany atsimo ny nosy no tena misy ny asandahalo. Anisan'ny laharam-pahamehana ho an'ny fitondram-panjakana ny ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana ka natomboka arak'izany ny opération coup d'arrêt araka ny fanamariana izay noentin'ny premier ministre lehiben'ny gouvernement tany toliara ny sabotsy lasa teo. Ka ny averiko eto izany fa hainareo ny averiko eto dia hanome feu vert ny vazaha amin'ny coup d'arrêt ataony reo gendarme manerana ny faritra atsimo. Aritra iray volana raha ny voalazany ny dingana voalohany amin'ny hetsika izay atao. Ny aloha dia aritra iray volana dia ijery andeha amin'ireny faritra rehetra misy fa tena misy olana lehibe momban'io fandriam-pahalemana io ary mandritra ny iray volana zany a dia mizarazaraina ireo miaramila eo amin'ny mille bacoment de mille carazaroko no antitra anterina fa tsy maintsy masona ny ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ny fandriam-pahalemana dia zavatra imasoany ary fahamenany dia voaloza indrindra ho an'ny fanjakana. Androany zany a dia manoro amin'ireo vahoaka zay mbola tsy nahatsapany zany fa tsy haneky intsony ny fanjakana ary ireo mpanamboatra zay miaraka aminay a dia vonona koa miaraka lampy a miaraka fampitantanana ny hoe zahay a avy aty amin'ity tany misy zao tabataba isan-karazany zao a dia malaza loatra malaza ratsy loatra ka vonona zahay hanampy an'ny fanjakana ary vonona zay fampitantanana fanjakana mba hiady amin'izany. Mba hanampiana ireo mpitandro filaminana dia nisy ny fiara tsy mataho-dalana miisa enina ambin'ny folo natolotry ny fitondram-panjakana ho an'ny faripiadidiny ny zandarimarin'ny toliara. Ianatranga enina ambin'ny folo ny totaly dia enina amin'io a dia mifaritra atsimo andrefana enina zany mafaritra atsimo andrefana ray a dia ny sisy sakanaka telo a dia mifaritra anosy misy ny stratezia miaramila ampiarana raha ny voalazan'ny kamandy ny faripiadidin'ny zandarimarin'ny toliara. Fa misy zavatra zany a tsy voatery hoteneniko aminareo fa mba misy mba akozananao amin'ny basta fa misy natao hoe mba stratezia militaira tsy voatery hoteneniko aminareo daholo zany zavatra tao indrindra ny anome sifra ohatra tsy de talamiko ngamba ny anome sifra amizay fa maromaro izy aho fa ianareo kosa zany dia azo ny vokatra amin'izany misimisy ny madinidinika moa zany dia mbola hodinina satria araka ny voalaza atao dia manomboka androany izy io a zay efa vonona efa ampilatanana tondrony moa zany fitaovana efa eo ampilatanana koa zany a etaontsika hoe mbola mikasikasika mitabandray efa ampilatanana daholodaholo zany a reo olorasy amin'ny fatao tsimoko iezaka zany zahay anambotra anjareo a mitondra any amin'ny fitanana nanome toky moa ity farany fa tsy maintsy isy ny vokatra amin'izany opération coup d'arrêt izany.